Any Ambararatabe izy no tokony hifidy. Any Ambararatabe, zany hoe Ambararatabe io ho anareo izay tsy mahalala, any amin'ny faritry ny Moyen Ouest any izy io, any amin'ny faritry Tsiroanomandidy any. Hitanareo am'izany an? De zao no teneko anareo. Anakiroa fotsiny no nalaintsika zay an. Sasany avy any Ambatomanohana, sasany avy any Ambatomindravavy, sasany avy any Ambohidratrimo, sasany avy any Ambatolampy, sasany avy any amin'ny aéroport-n'ny Vato, sasany sécurité ny Vato, amin'ny intervention spéciale. Zao an. Teneniko anareo. Nataoko mikajy tato anatin'ity zavatra ity. Départ. Satria ny moyenne ato zany 500 ordonnances. Et je vais vous préciser combien exactement en tout il y a de demande de d'ordonnance soi-disant demande d'ordonnance tonga any amin'ny relais mantsiny mahatratratra any amin'ny 850 ty zao lasa aloha ah iny liste CIN iny zafady fangaro a liste CIN zany a avoakako eo avy eo fa totalin'ny liste CIN zany tokony any amin'ny 3000 any fa ty indray zany ty zao arrondissement firy ty arrondissement sixième zany ah, iza moa ny député any amin'ny sixième arrondissement misy cinquième koa ty de misy quatrième koa ty fa mahatratratra any amin'ny 540 demande d'ordonnance par arrondissement zany hoe raha six arrondissement zany de efa mahatratratra any amin'ny raha ohatra tianareo fantatra départ hatrany amin'ny 3000 ny candidat voix zany ny candidat anakiray tsy kotira zany ny ramborazina urne sy ny karazany an raha tokony ho fantatrareo zao zavatra teneniko anareo an efa vita kajy any ho any ny résultat ny fifidianana. 3245 zany sasany ary ty avy any Mahajanga, avy any Morondava, avy any Toliara, sasany avy any amin'ny Escapa Ra Ivato, Andriambolatiana Faniry, Andriandimbiasina Rina, ary Mamy Edvin. Io zany tsy le vata miaramila io fotsiny fa fianakaviany mihitsy a. Rajemison Daniel, Mamitiana, Maminjanahary, Mamitia Janahary. Ary io le grady ambanimbany foana. GPAC, GP2C, Raomila Etienne. Tao an. Dossier ato amintsika. Zany hoe raha manino maninona zany amintsika amin'ny teny zao à partir ny androany de fa kopinareo. Fa kopinareo. Normalement hisy organisme international zany handray anahako amin'ny resaka bilateral sy ny bailleur amin'ity zavatra ity satria efa nandefa taratasy aho saisir-ndrareo aho officiellement dia rapide be ny valiny miandry ny fotoana ahako incessamment sous peu. Zao ny valiny ho teneniko amintsika eto. Na hoe conséquence. Ary zay mahatonga ana miteny hoe efa any fa misy miketrika ny résultat. Sans compter ny fanangonana kara-panondro any ananona any. De eto nareo vao kaopy amizay. Tamin'ny lasa saiky ratsy fihavanana mihitsy zay sy député na président Siteny tamin'ity zavatra nolazaiko mialoha ty. Hoy za mantsy anazy hoe enao aza miditra amin'io élection présidentielle io. Herintaona mialoha zany an. Na herintaona sy tapany. Tsy afaka ny handainga an'izany izy, niraisiko indroa izy taty an-tranoko taty. Ary mbola nihaona zay niaraka nisakafo un petit déjeuner tany Paris, tany amin'ny tamin'iny avenue des Champs-Élysées iny. Ary mbola namerina azy foana hoe aza miditra amin'io ianao. Efa vita kajy io an. De rehefa niditra izy, de tsy niantso azy intsony moa za. Ary za moa tonga de nitsotra mihitsy hoe za tsy afaky ny hanohana anao satria fantako ianao fa tsy ho lany. Somary gagagaga ihany ny anao lahy hoe président ozy izy, zay manko fiantsoany anao, dada ihany zany certitude anao zany ozy. Aha, fantako ianao fa tsy ho lany aho. Ary ny tsy fantatrao fa vita ny kajo an. Ok ozy izy. De rehefa niditra indray izy tamin'le hoe hi-valider an'le processus, de vao mainka sorena taminy satria kosa taminy hoe, fa tsy taminy fa tamin'ny olona akaiky azy, tsy mety ao io zavatra ataony Siteny io. Efa nolazaiko izy hoa hoe efa vita kajy io, fa aza miditra amin'io. Tao ny zavatra teneniko anareo. Ary androany aho mamoaka an'ity dia henonareo. Ny kajy tamin'iny dia zao. Par tous les moyens. Averiko tsara, henoy tsara. Dia anjaranareo ny mi-identifier hoe iza aby no namadika tao anatin'iny ary Fleury Rakotomalala vao nanomboka ary nananako fahavalo zany. Reo le misy mampianatra politika amizao fotoana zao hoe andao tohany any, andao tohany an'ireo tsy mahay politika lasa. Tsy vitan'ny vava ny politika fa mila koa mandinika ara-tsaina sy ara-panahy. Ny tetika de zao, sakanana par tous les moyens zay tsy afa candidat an'i Marc Ravalomanana. Averiko. Tamin'iny fifidianana iny de sakanana par tous les moyens ny tsy andanan'ny olona hifidy ary hitentenenan'i Marc Ravalomanana hoe za hanao élection. Andeha hanao propagande aho. De kanjo mi-concéder tokoa Marc Ravalomanana fa en fait ny tsy tonga tao anatin'ny sain-dry zalahy zany, ny tsy tonga tao anatin'ny sain'ny ekipan'i Marc Ravalomanana de ny hoe raha nilatsaka teo Marc Ravalomanana nanaiky nanao propagandy de tsy maintsy nisy ny deuxième tour. Kanefany nanana plan B ry zalahy. Ny plan B rehefa tena iny ary Ravalomanana fa tsy nanao mokon-dohany tokoa de taraiky ry lerony de le plan B le hoe andao négocier-na ze afaka manao sy mi-participer amin'io élection io. Namoaka an'izany Roland Ratsiraka. Iny izy mbola velona hoe zany eny négocier. Misy niteny koa ankiray ankoatran'izay. Ny sakanana zany par tous les moyens zay tsy nidiran-dRavalomanana atao anatin'le processus, même izy candidat. Fa zao raha nanao propagande Marc Ravalomanana, mbola vo ihany koa, satria ny antony de zao: le plan B, le miparticiper rehetra, de avy eo isy ny deuxième tour. Fa saingy zao tsy Marc Ravalomanana ny deuxième tour, fa candidat anankiray contre ny Andry Rajoelina, de Marc Ravalomanana troisième. Ino moa ny zavatra azony Ravalomanana atao raha troisième izy? Ny tarika olona hidina eny an-dalambe? Non, tsisy ninona azy atao, vita. Inona ny antony hitantarako an'izany? Ny kajy efa vita any, de zao ny zavatra hitranga: troisième mitojo, troisième mitojo, de ho hitanareo amizay le mpamadika, le traître ao anatin'le izy ny deuxième, de parady raha Madagasikara izy hoe resy mitojo. Non, efa kajy efa vita to. Zay ny mahatonga ana amy tena hoe zavatozy ireto miporofo 3245 karapanondro, zandary, miaramila, ny tompony, fianakaviana ray manontolo, ny tompony ao zany hoe Randrebolony Lalantony iriny, de tsy kapara Ivato, de misy eo. Ok, daholy, numéro 3213. Ok, nareo tsy mino CENI hoe aty amiko ny dossier, matricule 319 80 G2C, Rivoarimanana Fiaonana ny aina. Troisième ho ataondrala, troisième mitojo, de tapona ny dominareo. Moralité, zay le antony nisinany fampiresahana. Ary teneniko anareo, test nataon'ny fitondram-panjakana ho anareo mouvement TIM iny teny Ambohipo iny. Tadidinareo moa le match ny Real de Madrid contre ny Liverpool? Itody zany Mbappé, nanantena Mbappé daholo ny olona, kanto tsy nandavaka, resy firisiry izy iny. Inona ny dikan'izay? Mbappé ne fait plus peur. Le mouvement Ravalomanana, le mouvement Marc Ravalomanana en personne ne fait plus peur comme en 2002. Tsy manana dissuasion fa isaky ny olona fotsiny hoe misaky nareo de misaky e. Raha tamy 2002 no natao an'izany, tonga de vita. Dikan'izany misy fomba fahaiza manao tsy misy sady absent zany ao anatin'io mouvement io. Ahoana no ary lalany deuxième ry rangah? Na rangah za ve mba manana ril politique sa mba réaliste ve, sa mba ino tsy izy teo, pragmatique manao fanadihadiana e? Misy matoa resy foana zany reto zany, efa mangalatra foana, nininona lazainao, mangalatra izy. Nefa miaraky ny teneniko teo, tsy androany any no nisy mpangalatra alabato zany teo amy firenena. Fa matoa ianao resy foana zany isaky ny mandeha, retsy manao alabato foana isaky ny mandeha, dikan'izany misy fomba fanaovana sy fomba fiady tsy mety ataonao ao anatin'io groupenao io. Manatona amin'ny olona mahay miady zany, mahay manao an'izany atao hoe ohatran'izao fomba fampitahorana. Ahoana ny fomba azahoana an'izany capacité miala etsy de tonga etsy? Satria nareo tsy ohatran'ny hoe manjono anaty koveta, mieritreritra ohatran'ny hoe hanao miracle. Tsy atahoran'ny olona le mouvement entina amle fomba ohatran'io. Vous avez beau être beaucoup nombreux on va dire mais c'est pas suffisant.